izay ny valandresaka teny Ambohitsiratra fa lafy ny toetrandro no anoizatsika ny fotoana. Ila Iorambe teto Antananarivo tamin'ny Asabotsy dia efa namono olona sahady, olona anankiroa. Ny anankiray nianjeran'ny trano ratsy orina, ny anankiray nentiny rano. Ny fanadidina ratsika amin'ny Fitsoandriamaserville sy Jean-Baptiste Rajaonarivao. Mitondra fahavozana sahady ho an'Antananarivo sy ny mponina ao aminy ny orana 2 andro ny fanesisy. Olona 2 no maty, ny iray lasany rano ary ny iray nianjeran'ny tamboro. Ity farany ity tena matetiky pitranga eto Antananarivo isaky ny fahavaratra. Mailo ny eto amin'ny fokotany manakambahiny, misy ny fepetra raisy ny eo anivon'ny fokotany, manadio lakan-drano, manala ny fako isaky ny avy-morana. Ireo voamera sy ny fokon'olona no manatanteraka izany. Izay aloha ny tandrify azy ireo, fa misy kosa ny asa goavana tsy voasahin'ny fokotany no mikasika ny fahatapahan'ny lalana. Efa misy resaka nanaovana tamin'ny commune fa tamin'ny fotoan'andro nefa ela dia mbola tsy nisy tohiny izy hatramin'izao zany dia mbola manentana zay ary mbola manao fangatahana eny raha mahazo atao zany satria presque isan'andro mihitsy fa fotoana fahavaratra zany zao dia tapaka foana ny lalana tsisy andehanana mihitsy an'ity fa dia misy an'ilay trafika reny fotsiny rehefa zareo mandroaka an'ilay tany rehefa tonga amin'ny maraina dia raha avy zao ny orana raha alina dia miverina ohatran'izay ihany ndraiky ora misy maraina dia mbola azy. Kisilasila ny ankamaroan'ny tany aty trano fonenana mana mipaikady atriana izay mety ampitera-doza ny fahanteran'ny trano eo anivon'ny fokotany. Zany hoe amin'izao fotoana moa zany zao dia efa nijanona tanteraka mihitsy ny fanoren'ny trano fa tsy maintsy midina zany zareo avy any amin'ny service teknika eny misy fatrana rehefa ohatra ka misy olona manao fangatahana norina trano, misy voamera ny fandepalemana, misy voamera ny sosialy dia reo zany anefa tompony raikitra tanteraka mihitsy tao amin'ny fokotany. Raha ny mitondra fako avy any Andohamandry no mivarina aty manakambahiny. Eo amin'ny lafiny fambolena dia anisan'ireo firenena 12 aty Afrika hampiarana ny paikady mba ahafahana mamokatra vary avy roheny Madagasikara. Izany hevitra izany dia tamin'ny tikady indiany fahevatra tamin'ny Valsorivo tamin'ny Yokohama ny Japon no nitsiriny izany hevitra izany ary maromaro ireo mpraiombona antoka avy any ivelany no mirotsaka manao tetikasa hamokarana vary bebe koa amina firenena 12 aty Afrika io. Fabianando Malala no mitondra ny vaovao. Malany vary 730 kilao isan'olona isan-taona ny malagasy iray any ambanivohitra, raha 720 kilao isan'olona isan-taona kosa ny any malagasy iray aty andrenivohitra. Isika eto Madagasikara no firenena manao foto-tsakafon'ny vary nefa mahazo izany amin'ny vidiny antonony. Voatazona hatrany izay vidim-bary amin'ny antonony izay hoy ny sekretera jeneraly ny ministeran'ny fambolena no ny ezaka natao tamin'ny taom-pambolena farany teo. Mitohy ary amin'izao fotoana izao ny ezaka satria Madagasikara dia isan'ireo firenena afrikanina 12 voafidy hampiarana ny paikady nasionaly ho fampiroboroboana ny vokabary aty Afrika na ny stratégie nationale de développement risicole SNDR. Tanjona ny ampitombo avroeny ny vokabary any amin'ireo firenena 12 ireo hatramin'ny taona 2024. Piatrikety moa zany dia natao fanakarosan-kenitra amin'ireo fisedra rehetra amin'ny fandrarana alam-bazo hatrany famokarana hatrany fanodinana sy ny fivarotana mba ahafahantsika mametraka ilay toivakana amin'ny fampiarana ny paikady pirenena mikasika fampiroboroboana ny famokaram-bazo. Ny paikady pirenena io zany dia ilaina mba ahafahantsika manohy amin'ireo ezaka rehetrarehetra efa mitanterantsika teto amin'ny firenena ty famokaram-bary ity ka tafiditra ao anatin'io famokaram-bary io miezaka amin'ireo fiovana libo maitso efa mitanterantsika teto ahafahantsika mamoana andraikatsaha amin'ny lafiny afakarian-drano amin'ny lafiny mahazomboly amin'ny lafiny famatsinjezika amin'ny lafiny fangona evilazy ireo sy amin'ny lafiny fampitaovana. Tamin'ny tikady andiany fahefatra natao tany Japon tamin'ny volana May taona 2024 no nitsiriny paikady ho fampiroboroboana ny vokabary aty Afrika io. Nisy avy eo ny fivoriam-be nametrapetrahana ny amin'izay ny volana Jona lasa teo izay natao tany Tokyo. Samy nanao atrikasa andiniana ny fomba ampiarana ny paikady any amin'ny firenena tsirairay avy moa ireo firenena 12 ka ny antsika eto Madagasikara dia ity natao androany sy rampitso ity.
Anitasy kosa dia miroso amin'ny fametrahana tobi-piantsonana fiarakodia manara-penitra fiarakodia fitaterana ny ao amin'ny distrika Anarivonimambo. Ny fanadidina mikasika izay raha tsika amin'ny Josephine Asa Rakotondrava. 5 isan-jato ny asa novita eo amin'ny fametrahana fotodrafitrasa fidiovana manara-penitra ao amin'ny toby fiantsonana ny coopérative Fifia ao Tsinakely commune Meritsetosika. Ahitana trano fandroana roa sy trano fivoahana 3 ary fivoalanan-drano. Ho atsaraina ny trano fitobian'entana ao amin'ity toby fiantsonana ity. Fantatra nandritry ny fivorian'ny filankevi-pitantanana raha fetina mpikamana 5 fa mampiasa fiara mpitatitra misy 8 Fifia, 4 fiara lehibe ary 9 minibus amin'ny sarany 700 ariary sy 800 ariary. Mampitoy amin'ny Meritsetosika sy Maivohitra ny Fifia zone suburbaine ary koa ny Flevoantasy eo amin'ny zone régionale. Rehefa andro fety izy fa mandeha toerana amin'ny sarany 10 ariary. Ny alana amin'ny fibosisian'ny mpandeha misedra olana ny mpitatitra. Misedra olana ihany zay satria ny raha malala ny fitarana amin'izao fotoana izao. Raha le saran-dalana amin'izao fotoana izao dia efa tsy sahirana ihany zany ny tomobila janojarana. Nefa zany ary misy ezaka ihany atao opérative sy ny tomobila ezahana hitazonana ny fiara sy ny qualité de service. Marihana fa manomana ny fankalazana ny 5 taona ny orenany amin'ny volana May 12 ao zao ny coopérative mpitaterana Fifia amin'ny Meritsetosika. Lafombaovao hafa tsy dia ampy loatra ny mpandrefitanina ny géomètre eto amintsika eto Madagasikara ka androany dia nisy mpandrefitany 120 nanao faninanana tetsy amin'ny lapan'ny fitsarana itsy akaiky sy Anosy, Rivarajona-Rivo sy Aja Rasafin'ny Piasa. Mbola vitsy anisany mpandrefitany am-perinasa eto Madagasikara, mahery 20 izy ireo ary miasa eto Antananarivo ny ankamaroany. Miteraka olana amin'ny fanatsarana sy ny fanatanterahana ny asa momba ny fananantany nefa izy fahampen'ny mpandrefitany io. Antony nanomezan'ny ministeran'ny fanajariana ny tany fankatoavana iasa ny mpandrefitany misy 120 vaovao io tanjona ny anatsarana ny sampandrarahan'ny fananantany. Tonga nanatrika ny fianianana nataon'ireto mpandrefitany vaovao ireto ny ministra ny fanajariana ny tany azo andriana NRV. Hiditra amin'ny sehatry ny asa avy hatrany ireo mpandrefitany vaovao. Eo amin'ny lafiny resaka fandrefesatany izay nahavita ny fianianany androany izy ireo no manana lalana manokana hanao ny fandrefesatany manampy ny eo anivon'ny service foncier. Afaka miasa manerana ny faritry Madagasikara ireto mpandrefitany vaovao ireto.